Nifamotoana tetsy amin'ny Glacier Analakely kosa ireo mpankafy ny Labiera Queens. Araka izany dia faran'ny herinandro mahafinaritra no niarahan'ireo mpankafy tamin'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'izay Labiera Queens izay. Nisy ny lanonana izay niarahana tamin'ireo mpanjakan'ny tropikaly teto amin'ny firenena. Lanonana mafana sy ambiance tropicale no nahatokan'ilay marika Labiera Queens an'ireo mpialavoly ny faran'ny herinandro lasa teo tetsy amin'ny Le Glacier etsy Analakely. Lanonana izay nandova ireo hetsika fanentanana maro samihafa notanterahana tamin'ny toerana maro eto an-drenivohitra. Noravahan'ny Brasserie Star, lokon'ny Labiera Queens ny glacier nandritra ity alina miavaka ity. Nasiana voanio, lakana, fasika ary akorandriaka maro samihafa. Nanafana ny lanonana kosa ny tarika Lily sy Liana, mpanjaka vavin'ny ambiance tropicale. Ankoatra ny fampisehoana dia nanamarika izao alim-pilanonana izao ihany koa ny dihy, ireo hôtesse tsara tarehy miravaka ny loko maitso ahafantarana ny Queens ary ny fizarana fanomezana maro samihafa.